Marina moa tsika izao fa mbola anatin'ilay confinement. Raha ny tokony ho izy izany tokony limiter-na farak'izay kely ny fandehanana aty amin'ny hôpital satria arak'izay hoe confinement izay dia ahena ny famezivezena, ahena ny fampikasokasohana ny olona fa ireo olona izay tokony hamangy ohatra hoe hanatitra sakafo, hanatitra vola, hanatitra fanafody satria Itsika mpamangy koa ne indraindray e no sao dia mitondra an'ilay otrikaretina avy any ivelany a makao amin'le marary ka eo zany a mila mitandrina tsara ihany mila fandanjalanjana be le izy zany satria ireo marary sasany ireo mantsy a anisan'ireo marary marefo ka tena mila arovana ohatra hoe ny olona manana aretin'ny fo sy lalan-drà ny diabetika, ireo izay manana aretin'ny voa, manana aretin'ny insuffisance hépatique ohatra hoe aty amin'ny aty, ireo olona manana aretina aty amin'ny taovam-pisefoana, ireny karazan'olona rehetra ireny izany, ny olona mahazoazo taona, tokony ho arovana ireny olona ireny ary mampirisika izany hoe aoka ary mba tena ho ferana mihitsy ny famangiana an'ireny olona ireny satria araka lazaiko teo sao dia tsika avy any ivelany no hitondra an'ilay tsimokaretina ho ao amin'ilay marary.